Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha amin'ny ankapobeny, raha ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola azo vahana hatrany ny oram-baratra amin'ny faritra maro saika manerana ny nosy. Vinavinaina ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy iny. Ny ilany avaratra andrefana moa amin'ny ankapobeny dia hisy ny oran-tandrifindrahona ny vao maraina. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia vinavinaina hisy ny orana malefaka ihany koa ny vao maraina. Raha mahakasika ilay rivodoza Dojay kosa indray, ny tolakandro teo dia tany manodidina ny 2000 kilometatra atsinanan'i Madagasikara moa nisy ny foibe. Ny vinavinaina tsy ahakasika ny Madagasikara kosa ity rivodoza ity. Fa raha iverenantsika ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro, raha ho an'ny rahampitso maraina, andrahona na andrahona vitsy ny morontsiraky Sava, hisy ny oran-tandrifindrahona amin'iny atitany avaratry ny nosy iny. Hanorana malefaka ihany koa ny morontsiraka izay any Sava hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana. Andrahona amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany sy ny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny ilany atsimo andrefana kosa indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny morontsiraky Melaky sy Menabe, toy izay koa ny morontsiraky atsimo andrefana sy Androy. Ny ambiny kosa indray dia vinavinaina anoran-tandrifindrahona mety araha-kotroka indraindray. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 17 hatramin'ny 30 degré ny afovoan-tany, any ilany atsinanana 31 hatramin'ny 34 ny maripana ambony, any ilany andrefana kosa dia 32 hatramin'ny 34 degré ny maripana ambony. Ny atitany avaratra andrefana iny kosa dia anodidina ny 35 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia anoran-tandrifindrahona vitsy any faritry Sofia sy Boeny ny vao maraina, mety hitatra aty amin'ny atitanin'ny faritra Melaky moa izay andrahona ny ankapobeny ny afovoan-tany nosy iny. Anorana malefaka ihany koa ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny tolakandro kosa indray dia andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka afovoany atsinanana, toy izay koa ny morontsiraky Melaky sy Menabe atsimo andrefana ary koa Androy. Ny ambiny kosa indray dia anoran-tanifindrahona mety ho arahin-kotroka. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 17 hatramin'ny 31 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Mbola hananika hatrany amin'ny 35 degré moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia anorana tandrifindrahona vitsy ny faritra Sofia sy Boeny vao maraina. Hisy ihany koa ny orana malefaka amin'ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo amin'izay tapany maraina izay. Andrahona ny ankapobeny ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Fa ny tolakandro kosa dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny morontsiraky Sofia sy Diana, toy izay koa ny morontsiraka afovoany andrefana. Ny ambiny kosa dia anoran-tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 17 hatramin'ny 31 hatrany ny afovoan-tany, manodidina ny 31 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Izay ny mahakasika ny météo an'ity anio ity. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.